Dia ianao natory dia Vicky nandeha nianatra. Dia izany ve dia mba mety? Humm, niaraka natory ary izay. Ka maman nge masiaka be rehefa tsy mianatra e. Ie, dia midika izany hoe mandainga ato amin'ity trano ity an. Ny vehivavy lehibe sy ny lehilahy lehibe an. Tsy misy afa-tsy za ihany ny olona vory saina. Sisak'izay dia olona manonofy, lehibe tsy aman-tsaina na ianao na James. Hanao inona ndry raha tena andeha hiasa aza ianao? Ny revinao any ambadika any izao no tokony hotohizanao foana. Ny vola ananantsika fa tsy hoe tsy ananantsika dia raha mbola tsy ampy aza ny hoenti-manana ho any an! Lazao fotsiny aho fa omeko. Na ohatrinona na ohatrinona ve? Na ohatrinona na ohatrinona. Andana aloha fohazy anay dia tsy vonimany e. Vao maraina be nge zao e! Sady tany madama ihany izy omaly iny fa somary mamomamo. Na misy maty sy velona ary androany an, tsy maintsy miasa ianay, andana hisy ho azy hoa. Dry, toa tsy ato? Mangahiahy ny fandriana. Saiza ary iny? Sady zara anie ndry badrahodra amin'ny fiainana eo foana. Tadidin-dry tsara an! Fa tsy misy afa-tsy za no misahirana mikarakara an-dry sy misaina momba ny fianaran-dry ato amin'ity trano ity. Za koa ve akia dia gaga? Efa lasa avoaka izy izay. Matoa anay mitsinjo lavitra, iza nampianatra anah an'izany ozy anao? Ka tsy ianao sy papa ihany e? Eny e! Izay sy papanao aloha an, tena faly mihitsy ary tena tonga dia azonay antoka hoe ianao no handimby anay. Fa ny tena zavatra tiako izao an, mba ampitainao amin'ny anay izany fahaizana sy fahalalanao izany. Tsy azonao ve izany tenenin'i Delphine izany e? Efa tsy ao amin'ny efitranony intsony izy, efa lasa nivoaka ny dikan'izany. Za mba feno za tsy andeha hianatra any. Efa asa ataoko, efa ho vita hoa, kely sisa. Ary andao. Humm, sady tsisy zava-batako akory anie ilay zavatra any ry Delphine e. Za mba atero. Aterina aiza ndry? Aterina mianatra? Humm, any amin'ny anay. Fa inona no resahanao any aminy? Ka tsy maintsy misy zavatra resahako aminazy. Hum, sao ve papa vao tonga? Sa ve rehefa hoe déchet zany dia mahazo tara? Ianay, fa manao inona aty ialahy? Hum, hanao inona aty ahoana? Miasa, inona indray no ataoko aty? From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara teo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angambe Ka ho tampatampaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Tianao ti amo te quiero Anao tiako e Za tianao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ihany aza no love Baby I'm falling in love Anosafaza tsy mba MJ Baby I'm in love Make it juicy. Ladies Mafatifaty kely ty kely Ty ke- ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Ty ke- ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Tsy misy adino ve? Tsy misy ka. Franchement Miando a, tena tsy azoko intsony ndry, tena marina e! Efa hoe tsy misy adino hoa, fa maninona moa masiaka aminah e? Efa hoe tsy misy adino. Ka tsy any amin'ilay resaka hoe misy adino na tsy misy adino mihitsy anie ilay tiako hatongavana eto e! Ka mba mitenena moramora any maman fa efa hay maman ihany hoe tsy azoko mihitsy ilay resaka raha vao miteny mafy be nareo. Hay tsapan-dry ihany hoe miteny mafy aho? Ka na ny olona any an-trano ary ve tsy haheno an'izany maman miteny izany? Izao miando a! Tsy te haheno intsony aho manomboka androany hoe magneno anao hoe mingitringitrika sy tara lava any am-pianarana any. Ka le fahatarana anie maman tsy avy aminay e. Miando a! Miando a! Fa tsy mba afaky nifoha maraina mihitsy ve ianao e? Henoina tsara a! Zay tany nipetraka tany amin'ny zaza kamboty a! Amin'ny enina maraina dia efa tsy maintsy miala eo ambony fandriana. Mandeha mitsangana. Raha tsy izany, tsy misy sakafo maraina. Sa tian-dry ohatr'izany koa ny anaovako an-dry? Fa maninona moa izany alefa mamono amin'ny zaza kamboty? Nefa nareo sy papa ary mbola velona daholo. Tsy azonao mihitsy ilay resaka e! Fa misy miteny an-dry ve hoe ho alefako any amin'ny orphelinat ndry an? Tsy misy miteny an'izany mihitsy eo. Na dia hoe mety ho any aza ny hiafaran'ndry raha sanatria ka maninona. Ka tsy azoko mihitsy izany. Fa raha maty izany maman dia ahoana moa izaho no handeha any amin'ny orphelinat nefa bebe dia anay dia papa mbola eo daholo. Ok izay izany resaka malok'ila be izany ho an ka. Fa izao miandry a, henoy tsara ity teneniko anao ity. Izao miandry a. Mba tongava saina amin'izay ndry. Mila mianatra mandray andraikitra, mila responsable ny tena ndry. Amin'izay ndry manomboka izao. Izany rehetra rehetra izany nefany an, mila atomboky ndry manomboka any am-pianarana. Ny olona anie ry miantso tafitafita foana izany e. Mila mianatra mafy ndry. Dia dia izao ndry dia efa mila mahay mandray andraikitra. Mahaiza ndry tonga ara-potoana tsara any am-pianarana. Mila ara-dalàna tsara ndry. Tongava saina amin'izay ianao. Oui maman. Fa maman ô. Misy inona? Ny dikan'ilay teny maman teo ve izany hoe aterin'i maman foana aho mandeha mianatra izao sa hoe alefa mandeha irery amin'izay? Miandry aho. Mivavaka angaha maman? Inona loatra ary ny antony niarahako tamin'ny rain-dry ity mba marina mafy. Fa tsy azoko mihitsy izany. Fa nga moa hoe papa tsy tia be an'i maman taloha? Tamin'i maman mbola sekretera? Dia papa tara be tamin'i maman fa izy ilay mpanankarena be. Dia maman tsy manana fianakaviana fa ohatran'i Marimar. Dia bebe ilay masiaka be ohatran'i Angelica. Ampitovian-dry amin'i Marimar koa aho izao. Fa nga tsy izany indray? Ah, lava be izany resaka izany. Ao apetaho ny ceinture anao dia ndao isika handeha fa tara ka. Fa inona ity mampidonaka an-dry ity an? Adiny firy aho izay nanomboka nijery an-dry, nanomboka tany, nivoaka ny trano, mandrapatonga teto, tsy haiko efa misy adiny firy. Fa misy olana inona e? Inona ny olana? Izany madama ô. Mieritreritra an'i monsieur kely aho. Maninona indray ianay? Tsy nandeha indray ange izy omaly e. Tsy niaraka tamin'i monsieur James tany am-piasana. Raha azoko tsara izany ange dia tsy mazoto mihitsy ange izany izy hiasa e. Ka mitovy amin-dry ihany ko. Fa ahoana koa? Zao ndry zao ora fiasana zao mivoretaka fotsiny eo ndry mandinidinika ny tsy fantatra inona no dinihin-dry eo. Madama koa zany e. Ka marina izany ko. Mba mipetrapetraka fotsiny eo. O retsy a! Ny olona rehefa avy miasa vao miala sasatra. Fa ny ndry miala sasatra aloha vao miasa. Raha tsy izany ve ho tara foana ny sakafo atoandro? Madama koa izany e! Mba indray indroa ihany ange ry madama no tara ny sakafo e! Indray indroa ao anatin'ny herinandro? Aoka zava-misy a! Eny madama, ao fa hiezaka aho e! Tokony hiezaka mihitsy ndry ka! Izao no lazaiko an-dry an! Za ange amin'ny atoandro za irery misakafo ato e! Fa raha hialisoa angambany ny tratran'io sakafo tara lava ndry io, asa fotsiny izay azon-dry, nefa amin'izay fotoana izay koa tsy afaka intsony ndry hiantso vonjy an'i madama be. Eny madama. Inona izao no ataon-dry laoka ao izao? Nofo kisoa nendasina dia ron'anana. Hum! Iza ny hafetsendry? Laoka na makorelina? Laoka na makorelina ahoana koa ry madama e? Satria ve izany ny sipa amin'le mivaro-kena izany zareo dia nofo kisoa? Tsy azo. Tsy izany no atao hoe laoka na makorelina, fa ny laoka na makorelina dia laoka mora endandasina, nofon-kena endasina, hena baolina. Zavatra laoka mora masaka e! Zany no atao hoe laoka na makorelina. Ka tsy izany ary ve ry madama no tsara? Tsy manela fotoana e! Fa tsy atao isan'andro. Shh! Ao re ry madama fa ao rahampitso an! Ataoko tongotr'omby ny laoka. Za ange tsy niteny an'izany e! Aza mampiteny ahy zavatra tsy niteneniko. Tsy madama koa izany e! Atao laoka mora masaka tsy tiana, atao laoka ela masaka tsy tiana. Dondro ihany izany. Aza makamo eo ndry a! Ataovy laoka mitovy amin'ny an'ny olombelona rehetra dia izay. Voaray madama. Jereo anie! Mipetraka indray ndry fa tsy laozan-dry mandeha miasa, tsy laozan-dry mahandro sakafo. Eny marina oay! Tsy tafainga intsony aho. Tena mampiaiky volana mihitsy ity Delphine ity. Marina aloha. Humm. Oui. Ah, ndrina e! Iza izy? Ie, Za vao mieritreritra mihitsy hoe hiantso an'lah za io. Ie, mba nisy fotoana kely aho tsy dia mba vily kely aloha. Ka soa lesy ialahy fa nandalina. Dia tena miresaka hiantso an'lah mihitsy za io. Fa ahoana? Misy vaovao angaha? Fa nga tsy hitanao le dalo? Iza? Ianay ve? Ianay ko. Hay! Aza za saika nanontany mihitsy hoe raha araka iny resaka iny ve tsy efa tokony hiasa izy? Ka za mihitsy. Diboky ny hafaliana lesy ry naman'lah. Andraso aloha fa miverina kely isika za a! Alao fa za aleo lavina an! Tsinontsinona aloha hein? Eny ary, arahabaina izany. Fa tena tsy nampoiziko. Ahoana moa tsy ampoizinay? Nga moa tsy efa nifanarahana? Eny e, nifanarahana ange lesy nifanarahana. Fa hatramin'izay ange izy tsy niakatra taty am-piasana izany mihitsy e. Gaga fotsiny aho, miasa ohatran'ny andeha hiasa andavanandro ireny androany. Gaga aho mahita ny adala eo amin'ny birao. Faly aho lesy. Mba surprise ange lahy izany e. Sady surprise tena hitako hoe mitondra hafaliana ho an'lah mihitsy. Ka zany mihitsy ve no teneniko hoe tena raha zany hafaliako zany tena tsy hitako intsony hoe inona ny zavatra. Mahafinaritra kosa aloha zany e. Mbola mitandrina ny aina ihany. Oui. Eh, mandroso ianao. Zay monsieur le DG a. Manao ahoana Manahoana ny fandehan'ny asa ao? Milamina? Manahoana ny kanto ny fandehan'ny asa tonton a? Mbola zavatra nefa aloha amin'izao vao mijerijery ny fandehany sy ny sy ny démarche sy ny fonctionnement ny asa fotsiny izany dia misy zavatra ataoko be dia be koa moa hatramin'izao aloha. Nandalo an'izany daholo izy a, na jereo ary fa tsy maintsy ohatr'izany aloha vao manomboka. An, marina mihitsy ny tenin'i tonton lahy a! Fa angaha rehefa manomboka asa ohatran'izao dia tsy hoe izay foana ny asa ataonao fa mijery registre aloha ny fanombohana asa fotsiny io. Eh, fa zany aho fa ohatran'ny mahay kosa aloha ilay asana DG ohatra ohatr'izao an! Fa ahoana zany? Vao maraina kosa ve dia efa misotrosotro sahady ohatran'ny lay an! Tsy misotrosotro izany lesy zay e! Faly be fotsiny papa an'lah hoe mba efa mahita an'lah ato am-piasana dia célébration ny anaran'ity fa tsy fisotroana akory. Za aloha eo ihany e! Fa inona no tadiavan'lah papa? Sa inona no atao anaty birao zao? Tsy dia tena hoe misy tadiavako an'i papa fa saika nitany fotsiny hoe aiza tsika papa misakafo amin'ny atoandro rehefa avy eo. Fa nga nanao façade lesy elah? Vao firy lesy zao? Hitan'i tonton Jim, tamin'ny maraina tsy nisakafo dia dia ohatran'ny grevy sady ilay kankana kely ato. Miara misakafo lesy tsika rehefa avy eo. Fa nga dia efa tsy tanty rahalahy mihitsy koa izao? Fona papa, raha tsy tanty moa izany izy dia ahoana? Misy solution? Tsisy olana tsy misy vahaolana izany. Dia inona anefa no atao amin'izany nefa? Tsisy problème lesy izany dada. Afaka mikomandy sakafo ka zay no tiany na na dia hoe goûter kely fotsiny aza. Mety amlah? Hay va, hitako izay nataoko tao tsy ho zaka intsony izy ity ka. Zao i i-commande ny sakafo ndry sao dia misy zavatra commandena ny anao? Euh non, merci lesy fa alefaso e. Papa, Zay ataonareo ihany. Oui. Zareo afaka mandray an'ity koa. Tsy mety lesy fa ny anay ange mba fanodina be ohatran'izao sady Tsy ze ny ataoko no atao fa ze lazaiko tanterao. Tsy efa be loatra ve ny lanin'ilay anie? Rehefa miasa tsy mahazo misotro ny toaka. Zao e, mankanesy ianao amin'ny Nadia dia ao amin-dry zareo misy numéro téléphone an'le mpanao sakafo iny dia amin'iny lah mijery dia ze commande iny any fotsiny atao. Ok papa, mazotoa tonton Jim. Mazotoa lah. Mami, bonjour mami. Ah, bonjour akia ndry Loana. Ça va mamie? Ça va, inona vaovao ndry? Hum, tsisy vaovao, mianatra isan'andro ry mami a. Mami zao manana vaovao ao. Inona moa ity mba vaovao hitako eto an-jaridaina eto a? Ndry tiako izany. Tady any anay nga ndry? Ie, fa miantso azy aho dia tsy tratrako antso mihitsy izy. Mba nalalaka kely aho dia aleoko aloha nankaty. Indrisy akia ry Loana. Rehefa lasa izy tsy ao izy. Efa lasa nivoaka ve izy? Lasa vao maraina izy retsy a! Dia nefa izaho ry Mamie miantso an'azy tsy mandray mihitsy izy. Zara anie tsy nahita an'azy akory na ny nivoahany ary e! Naniraka an'i Delphine tany aza hono hoe hamoha an'azy fa tsy tao intsony izy. Izaho izao nieritreritra hoe niaraka tamin-dry izy. Humm, dia nefa tsy nanafatra an'i Mamie mihitsy izy? Humm, Fa za lazaiko an-dry zany ko, hoe tsy hitako, tsy tsy nahita azy nandehanany akoriny aho, za rô mbola naniraka an'i Delphine akoriny hoe hamoha azy, ny eritreretiko zao an, le lasa tany amin-dry, inona moa retsy no tokony mba hoe hifohazany maraina tsy ho any amin-dry a? Humm, tsy tany izany mihitsy izy ry Mamy a! Izany no tonga anah niantso an'azy. Efa nantsoin-dry izy ve any? Niantso an'azy aho fa tsy mandray mihitsy izy, mi-sonne fotsiny. Dia izaho nieritreritra hoe mety mbola matory izy angambany, dia nataony silencieux indray ny telefaoniny. Ary sao dia lasa niaraka amin'i Bolida sy Andy ary izy e? Hum? Izao mantsy, rehefa sady mandeha maraina izy mivoaka ny trano an, tsy lasa any amin-dry izy, lasa miaraka any amin'izy roalahy izy izany no dikany. Ka za anie efa niantso an'izy roalahy ihany e! Fa tsisy mandeha ny telephone an'izy roalahy. Zany e! Ka mety niteneniny ange izy roalahy hoe vonoy ny telephone sao dia misy miantso ao e! Nenazy moa zany mazava ho azy efa mi-sonne fotsiny fa tsy raisiny. Tena izany marina angambany. Mety niaraka any nifampitaritarika indray angambany zareo. Tsy manana valinteny afa-tsy izay akia za. Ny eritreritro dia efa nandeha mihitsy hoe efa efa nalamiko ny eritreritro hoe miaraka amin-dry izy, nefa moa ndry ity izany tonga eto mitady azy, tsy misy valinteny azoko ho tenenina an-dry afa-tsy ny hoe mifampitaritarika any indray sa izy telolahy? Dia tsy ahitana azy mihitsy aho izany ry mamiko. Aza kivy akia a! Fomban'ny lehilahy zany. Reny ange akia ery mahory e! Marina! Inona no arosoko an-dry? Dite zao isotroako. Mazotoa aloha Mamy fa za koa tena ohatran'ny tsy mazoto hihinana mihitsy. Rehefa tsy eto ianao dia tsy te hiaraka hisotro dite amiko ndry. Te hatory be akia za zany ka. Efa tsy lera fatoriana izany intsony kosa akia izao ka. Sady tsika ary efa hiditra. Vao maika koa ianao an'ilay blabla an'ilay ramose io. Tena marina mafy akia raha io zavatra ho henoko intsony. Fa ndry ity marina izany tsy maintsy aterina foana? Hum? Tena raha ny sitrapoko aloha ry Vicky a, tonga dia tsoriko fa za tsy mankaty izany. Hitako amin'izao paozin-dry izao mihitsy ny akamoan-dry. Aha, miando akia! Mamindra kamoana. Fa za nga miteny an-dry hoe rehefa manoaka dia manoaka koa e! Ka tsy fananiko anie zany e! Vao mahita olona manoaka dia lasa tafanoaka manaraka anazy konko dia tsy mety. Miandry rangaha! Ka tsy hitako ankizy atao fa te hatory be ny saiko a! Ka raha zao zany misy dia hanao concours-na fanoakana eto tsika sy ndry. Hifandimby hanoaka. Za manao an'izany rangaha fa inona ary ity. Fa tsy mety ny saiko, za zany kamo be. Sady amin'ity hafanana ity vao mainka malemy be aho. Ary efa mba vita ve ny devoir-ndry io? Angaha tsika misy devoir? Tsy re akia izany ataonareo e! Misy devoir akia tsika! Angaha? Dia nanao izany ndry sao tsy nanao indray? Eny e, na ny fisiany ary moa tsy fantatry ndry koa. Dia nahoana moa fomba hanaovako an'izany nefa ilay izy ary tsy fantako akory hoe misy an'izany. Nareo ity tena tsy hitako intsony mihitsy izay hanaovana an-dry ity tena mbô marina mantsy e. Inona moa ilay izy teo? Hum, anankiroa dia adikao haingana indray. Zao ve? Fa rahoviana indray ny adika? Hum, za ko kamo be raha zao zany eo. Ok mba adikao ah. Lety e! Zay hoe efa sady manome cahier anareo dia mbola zay koa ny adikan'ilay izy eo. Za, za kosa za tsy mahavita fa. Ka za ki kamo be ah, fa nga ndry tsy faly be ndray moa mahita anah mandeha mianatra e. Ka na zany ary. Ao moa ki mba adikao s'il te plait ah, ao moa e. Fa ke atory be. Tsy hitako intsony mihitsy izay hanaovana an-dry ity. Mbô marina e! Tairy ilay kahie ary. Kahie? Dia adikako mandra-piditrako. Zato. Tsisy an. Telephone zao ny aty. Tena tsy vonon-kianatra mihitsy ki nareo tony ka. Dia tsisy kahie koa zany eo naray ary. Ka efa miteny andreo hoe zaho aty hatory be. Dia inona fotsiny zany ilay an-dry taty? Tena kivy amin-dry ity mihitsy kosa aloha aho, tena marina mafy. Hum. Za efa sady manome kahie mbola izany andika, ndry sady tsy mitondra kahie. Miady rangaha. Dieu. Hmm. Ody ô! Mandroso! Ha! Fa miverin-dry sy zaridinao fotsiny nga za. Bonjour ndry. Bonjour akia. Mipetrapetra akia. Eto mipetraka ndry. Eo aho eto e. Dia ahoana? Ndry. Inona jerijerendry? Manambahiny angaha ndry? Ie. Hay! Ho ambadimbadika eo izany raha Iva. Iza milaza ndry fa Iva ny ao e? Ka tsy azoko. Ka an'iza izany? Misy vahiny ay e! Eny e, dia iza ilay vahiny e? Ndry ny vahiniko fa iza indray e? Hay! Ndry koa izany. Za efa naika handeha a! Efa fantatro ny lera fahatongavan-dry fa amin'izao mihitsy izay nahatonga anah nanao kafe. Hay! Za manko gaga hoe an'iza ireo vera anankiroa ireo, efa naika nandeha mihitsy aho. Inona ary ny mahagaga an-dry amin'izany? Dia ahoana? Ary inona ity nentin-dry ity? Hay! Naika adinoko akiko. Mofo akia ity a! Hay! Izay ilay maha-mpinamana izay. Za manao kafe a, ndry mitondra mofo. Tsy mila mifampiantso intsony. Lasa aloha ataoko amin'ny vilia ity. Ary aingaikainga ndry a! Vetivety fotsiny e. Mafana ity izy izany. Tena mafana mihitsy ny andro. Tena mila tsy ho zaka izany hafanana izany ry tsy. Io aloha ny mofo dia io ny kafe. Io akia. Mazotoa sao dia mangatsiaka indray. Dia ahoana akia? Inona indray no mahafalifaly an-dry avy any? F'iza moa izany no miteny an-dry hoe falifaly indray aho e? Sa hita be ety amin'ny endriko ety hoe falifaly? Hita be ko! Iza no oviana indray ndry mitondratondra mofo ohatr'izao raha tsy rehefa falifaly ihany? Eny e, marina aloha izay e. Tantaraio ary aloha e. Sady sotroy ihany aloha ny kafe ka. Eny ndry. Inona no tantaraina amin-dry e? Inona no tian-dry hanombohako azy? Ohatra hoe, ilay tena mahafaly aloha tantaraina e, mangitangitaka be a. Henoy tsara ary. Aika ry kala a! Za fotsiny taitaitra amin'ny zavatra tsisy dikany. Fa ahoana? Ah se! Zay e, zay teneniko an-dry zay. Haiko ilay izy tsisy dikany akory. Fa momba an'iza indray izany? Hum! I anay e! Fa ahoana e? Tantarao fa tsy azoko mihitsy. Tsy nandeha niasa anie izy ry kala e! Nga izy nanao an'ilay asa akoriny? Fa inona indray no nampiova an'ilay izy? Ah! Dia tsy haiko ry kala fa za fotsiny ny ohatry ny taitaitra amin'ny zavatra tsisy dikany ah! Izany lazaiko an-dry izany. Izy ara olona mamo be mihitsy. Tsy nanao an'ilay izy izy e! Izany an! Izany lazaiko an-dry izany ko! Androany indray izao izy an! Ao, vao mifohazina ao. Asa raha handeha na tsy handeha aloha tsy fantatro koa na ao na tsy ao. Dia ahoana akia izany? Dia zay ka! Sady raha tsy diso aho ohatry ny hoe efa tsy ao intsony indray izy e! Izy nivoaka voalohany indrindra aminay mianakavy tao androany. Zay le teneniko an-dry hoe za fotsiny taitaitra amin'ny zavatra tsy misy dikany fa efa fantatro loatra raha ianay. Tokony natoky azy ihany izany ndry raha izany. Izay indrindra manko. Fa na izany ara ny. Natoky anazy a. Tena miaiky ny ditrany iny kisa a! Tena mba marina e! Ah se, ny ahy zao ny zavatra mahafaly an'ahy dia izay. Efa haiko loatra fa raha ianay hoa tsy nandiso fanantenana izany mihitsy e. Izay vao taiza tsara moa ianao io? Tsy mahay mifanaraka kosa ve tsika e? Fa taiza ianao? Tsy fantatro hoe nanakatsy na nakaroa. Dia tena tsy azo antoka mihitsy ve ianao ity e? An? Faly ery ianao mampitaintaina anah toy izany fa tsy misy dikany aminao akory izany. Tsy fantatro hoe nankaiza na nankaiza na nankatsy na nankaroa. Ohatran'ireny ohatran'ny olona manao ratsy miainga vao maraina. Mpam ohatran'ny mpangalatra tra maraina. Tsy fantatro hoe ho aiza na ho aiza. Fa taiza hoa ianao io? Fa tsy azoko ny taiza moa izany ry reto a! Za ve manontaniana hoe taiza? Za nge ry Inianay tsy afaka nakenda anao e! Rehefa hoe tsy hiasa ianao. Fa maninona? Ny ny olona nanontanianao teo tsy ho firy. Tsy fantatra ianao na maty na velona. Fa dia lasa fotsiny amin'izao, tsy miteny tsy mivolana, tsy fantatra hoe mankaiza. Tsy avelanao hamaly kosa ilay izy hoe aleo izy aloha ny hamaly hoe taiza. Fa eritreretinao fa mahafinaritra ahy ny zavatra ho teneniny eo an! Mahafinaritra ahy? Zao teneniko anao mama a! Zavatra tena mahafinaritra anao no teneniny eo. Io lesy teneno, taiza tsika? Aleo izy miteny, avelao izy hiteny mba henoy aloha, taiza tsika? Humm, taiza ary ianao e? Mihaino aho. Nandeha tany am-piasana niaraka tamin'i papa ny hariva. Za ry angahy aza varotana saka be loha an! Film efa nataonao nge zany e! Ary tsy miandry aho akory ka ilazanao hoe nandeha niasa aho. Tany am-piasana ve izy ry mama a! Niaraka tamiko tany am-piasana izy. Izy ary no tonga alohako tany am-piasana tamin'ny maraina izay no nahatonga anay niaraka. Tena nandeha niasa tokoa ve ianao? Ie, tany am-piasana aho mandeha. Miasa ny zanako. Avy aiza tsara ve ianao teo? Ohatran'ny tsy hita tsara mantsy. Avy niasa hono izy ry Alisoa a! Avy niasa tany am-piasana. Sao dia tsy takatry ny lohanao ny marina moa izany e? Sao tsy manenina ny mianaka? Inona moa no tombontsoanay handainga amin'izany a? Dia ohatran'izao hafalianao izao mihitsy koa ny fifaliako tamin'ny maraina tamin'ny izaho vao nahita anazy tany am-piasana. Tsy hoe faly lavitra noho izao ary aho. Tena soa ihany ary izany izany fa tsy novan'i papa teo imason'olona teo. Efa natao ohatran'izay mihitsy an! Ah, efa saika ho fihiniko. Ny ahy tonga dia ho fihiniko. Fa ohatran'ny ni-resiste kely fotsiny aho dia izay no tonga naniala eo. Eny e, tsara anie izany e. Fa ataovy tsy fotoana foana papa fa afa-baraka amin'ireny tsika a! Hoe lehilahy be an'atoa dia mifamihana amin'ny andro atoandro be. Hay, maninona kosa aloha izany e? Sady amin'izay koa izany nentina douche-ny-boka hiakatra amin'izay aho. Inona no sakafo tianao ao am-poko? Karakaraiko soa. Mba anontaniako ny zanakao, inona no mba tiany hoe hein? Pinina fotsiny ny nanambadianao raha ohatra ka hoe sambatra io no hikarakara sakafonao. Anjaran'ny vadinao izany fa tsy anah. Zay indray nareo vazivazy re izany fa dia. Humm tiako foana izy mba atao. Miandry olona angaha ianao? Miandry anao mihitsy aho izao. Dia ahoana? Vita eto ny resaka sa hoe hiditra ato anaty ato? Ary heveriko fa tsy te hiasa anie ianao io e! Tena marina izany, tsy te hiasa mihitsy aho. Koa inona izany ny antony nandehananao nandeha niasa androany? Noho ianao. Noho iza? Noho ny inona akia izany? Zavatra noteneninao tamiko iantsoana no namporisika anah hiasa. Tsy azoko. Ny resaka niresahako anao anie tsy misy idiran'izany mihitsy e. Sao dia mba diso fandraindray aza ianao ity. Tsy diso mihitsy aho. Ka tsy azoko. Raha ny resaka nataontsika anie tsy misy idirany hoe ndana ianao mandeha miasa e ko lazainao fa hoe noho izaho ahoana no nahatonga anao nandeha niasa? Noho izaho no nandrisika anao nandehananao nandeha niasa? Ialisoa a! Ialisoa a! Hoy ianao tamiko hoe tohizo ny ditranao dia tohizo ny revinao. Tsy izay ve ny teninao tamiko? Ie. Tohizo an ny ditranao sy ny revinao any ambadika any. Ary mbola nampiako mihitsy ara hoe. Raha mila vola ianao dia teneno fotsiny aho fa omeko fotsiny. Izay, izay ilay izy izay. Izay teninao izay mihitsy no nahatonga saina anah izay. Inona moa ny antony ampoisinao anah tsy hiasa izany? Teo aho no tonga saina. Nga moa voatery hoe misy antony daholo e? Sady fitiavako an'lah daholo anie izany e! Iarisoa a! Tsisy afa-tsy tsika sy nareo ato amin'ity chambre ity a! Tsy eo papa io iny lainga be anao izany. Tsisy antony anaovanao an'izany na kely monja varavety ohatrinona ary. Ka tsy azoko hoe inona koa no niandaingako amin'izany fa marina daholo izany resahako izany ko. Entre antsika sy ianao tsy mbola nisy fitiavana izany nandray mitete ary. Aoka hazava. Dia maninona? Tena vonona ny hamatsy an'lah anie za raha ohatra ialahy ka tena tsy nandeha niasa e! Hamatsy anah? Hamatsy anah hoy ianao? Ie. Aiza indray ilay tsy nisy an'izany an! Tsy reraka elah, tsy mila mivoaka ny trano elah, nefa mandray vola. Fa ny famporisiana anaty asa io ve mba nandalo tanatin'ny sainao hoe takatro ny dikany? Ianao dia mahita ratsy ka. Za nefa dia tena tsy nanana eritreri-dratsy mihitsy niresaka an'izany Allah. Hum, aleo atao hoe izay izany e. Fa nefa raha tianao ho fantatra hoe inona ny antony andehanako miasa dia izao. Io vola io vatsianao anah io an, dia volako ihany ange io e. Dia tsy azoko hoe inona moa izany hitalahoako anao amin'ilay izy hoe hoe izany ny angatahako aminao. Nefa raha mandeha miasa dia azoko mirotsaka ao anaty kaontiko isam-bolana ihany ilay vola. Hum. Milaza. Koa se ry Alisoa e. Izay mangarongarika kelinao izay mihitsy no nampirisika anah handeha hiasa izay. Ah, faliana tsy omby tratra any kay rehefa maharesy anao tena anaty wawawa any e. Izay ilay fiainana e, misy ambony misy ambany. Kodiaran-tsarety, anah aloha izao. Ah, Delphine a! Bonjour ianao. Bonjour Monsieur James. Ary andeha hiasa angaha Monsieur James zany? Dia tsy hisakafo e? Za efa vao nisakafo teo ka. Fa ianao tsy hitako teo. Aiah Monsieur James zany reto? Neveriko fa madama be nge e! Ah, za irery no nisakafo teo teo ka. Fa hono akia? Hum, ahoana izay? Sao dia mba hita indray ny andalan'i madamako? Madame Herisoa ve efa lasa? Ie, ohatran'ny lasa satria za vao maraina nidina teo fa tsy tazako teo intsony izy. Tsy hitanao koa izany nandalana raha izany, izany fiteninao izany. Ka ny ahy no mieritreritra hoe sao dia nanafatra zavatra izy, satria vao maraina be koa izy dia efa lasa. Za ary tsy naheno ny nandehanany akory. Tsy hita vao maraina angamba ny vadin'i papa izany. Tsy metimety hisy nalehany vao maraina lesy e. Bonjour Monsieur Fred. Bonjour. Ary nga tsy hisakafo? Hum, aoka sao dia sinona. Sao dia tara indray zay ko. Hein, io indray ialahy sy ny tsy hisakafo ny lahy dia rehefa tonga any am-piasana ialahy no nonamoana lava tsisy farany eo a. Eh, c'est fait papa kely izy kay. Dia any am-piasana indray ialahy ny hampanahirana olona any? Hum, tsy ka tsy manahirana olona zany papa a. Sady efa haintsika ny fanaovana azy. Dia Monsieur kely izany mikarakara ny sakafon'i Monsieur James any am-piasana. Delphine ve adala e! Za anie juste fotsiny hoe tena indray téléphone fotsiny dia miantso ohatr'izao dia tonga ho azy avy any ny sakafo. Sady io tonga dia voaloha isam-bolana kay. Tampotampoka mba nisy an'ireny nisy an'ireny zavatra hitan'lah ireny fa tsy isan'andro an! Shh papa koa zany dia milaza hoe mba atao isan'andro. Sady za nge efa miasa isan'andro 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 zao kosany e! Ndrii! Andeha hiasa daholo ireto zanako marina! Bonjour daholo aloha izay mbola tsy hita e! Bonjour mama. Bonjour madame Be. Fa resin'i monsieur sy monsieur James aloha i madama Be androany. Zareo a efa vonona be andeha hiasa, madama vao hisakafo. Inona moa ity no mahamaika ahy? Birao ve no vonjeko sa lera? Hum! Préparation aloha ireo an, dia ataovy ny sakafontsika. Sakafontsika? Sakafo. Eny madama. Aroa aloha e! Inona mba resakinareo mianaka tato? Aza miteny amiko mihitsy hoe tsy nisy an! Zay no nampivoaka anah tao zao ny feo anareo mianaka mifanahina io. Jeannette mihitsy. Io ty. Fitaovazaniko. Teneno tsara hoe zanak'i Maminette io. Teneno mafy mihitsy fa za ange Maminette tsy avelany na goûter any am-piasana any e. Tady tsy hisakafo maraina ny anao. Dia tsy misakafo izy miala miala aty dia amin'ny sivy sasany any am-piasana dia efa mitaraina noana lava tsisy farany dia loza manao commande fotsiny faly fotsiny hanao commande. Zany ny ny eritreritry ny zanakanao. Dia inona moa ny olana amin'izany ry Koto a? Na hi-commande sakafo miadana indray ary izy. Inona ny olana amin'izany? Sao any maminette ô. Za ndao andeha lesy fa tsy za ndray nanaovana ro mianakanga redona eo. Ndao. Bonne journée maminette. Bonne journée nareo mianaka. Salut. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara teo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angambe Kaota batabaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ihany aza no love Love baby I'm falling in love Anosa tsy mba MJ baby I'm in love Make it juicy. Ladies Mafatifaty kely ty kely Ty ke ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty baby Please baby follow me Fa inona ny mahatonga andry ty kely Mifatra amin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko Zany angamba le hoe tia Zany sa ropiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za aminao, ianao ny anahy You are my only love Za tia anao, ti amo, te quiero Anao tiako e Za tia anao, ti amo.